Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 16 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 17 desambra taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana aloha dia efa tafiditra an-tanety any Mozambika any ilay rivodoza Chido. Tsy misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara izy io. Vokatr'izay indrindra dia foana ny fampitandremana rehetra voaray any an-dranomasina. Na izany na tsy izany aza dia entanina foana ny mpiandriaka sy ny mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ny mety ho toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona vitsy ny alina any avaratr'i Toamasina, ho maina any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja 4.8 hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sy sasany, hananika 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sy sasany. Mety hahatratra 3 metatra indraindray, indrindra ny alina. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 metatra hatramin'ny 2 metatra sy sasany. Misy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona any avaratr'i Morondava. Andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana amin'ny maraina ka manodidina eo amin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray metatra.